Eo amin'ny lafim-baovao hafa indray dia tonga nitsidika ny ministry ny asa tanana sy ny haitao ireo avy amin'ny fikambanan'ny ben'tanana vehivavy manerana ny Madagasikara. Voaresaka nandritra izany ireo fiaramiasa izay azo ny rotonta atao miaraka. Ny andinindiny izay avy hatrany. Efa miroso ny fijerena manokana ireo vehivavy mivelona amin'ny resaka asa tanana eny anivon'ireo komunina samihafa manerana ny Madagasikara, asian'ny fanisana azy ireo mba hahafahana mitady vahaolana maharitra amin'ny fanampiana azy ireo. Misy ihany koa ny fanentanan'ireo mponina amin'ny fambolen'ireo azo ilain'ny mpanao asa tanana, asian ny fampiofanan'ireo mpisehatra amin'ny asa tanana. Anisan'ny nivotra ireo nandritry ny fihoanana teo amin'ny ministry ny asa tanana sy ny fikambanan'ireo vehivavy ben'ny tanàna. Eny kaja eny boninahitra izay tonga avy anireto andriambavilanitra hitanareo eto, indrindrindrindra moa fa vehivavy manana anjara asa lehibe amin'ny firenena amin'izany atao hoe ben'ny tanàna izany, ka faly izay ny arimaniry ny arahy asa sy ny fisiany fiaramiasa sahala amin'izao, satria ireto vehivavy ben'ny tanàna hitanareo ireto dia afaka manampy fatratra amin'ny fiaramientan'ny mpanao asa tanana eo amin'ny fampananana asa mazava ho azy, eo amin'ny fanentanana ny mpanao asa tanana, ary ihany koa eo amin'ny recensement moa izany no azoko ilazana anazy hoe ahafahana mamantatra hoe firy tsara ny mpanao asa tanana misy eto Madagasikara. Ho atao lohalaharana ireo vehivavy sy ny tanora amin'ny famoronana asa amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny sehatry ny asa tanana. Tsy ny salasala ireo ben'ny tanàna vehivavy nanatona ny ministra ny fanakalo hevitra mikasika izany. Iaraha malala moa fa ny asa tanana dia anisan'ny fototra anankiray a ivelomany olona eny fotony eny, ary tsy ny salasala izahay a satria mandalo eto Antananarivo a ireto ben'ny tanàna vehivavy avy amin'ny lafy valinosy reto a, dia tonga eto amin'ny ramatoa ministra ny asa tanana sy ny haitao a miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy a tsy misalasala maka toro hevitra ary maka ihany koa ny zava-misy a any aminay kommunina tsirairay avy ihany. Lavitra no misy anay kommunina tsirairay avy ireo fa dia rarotona tokoa ny fandalovana, ary amin'ny mahaben'ny tanàna vehivavy a dia tsy misalasala manantona ny ministra vehivavy a tahaka izao. Ny fiaramiasa tolotry ny ben'ny tanàna eny anivon'ny kommunina ho an'ny ministera moa izany dia ny fijerena akaiky ireo fikambanana manao asa tanana eny anivon'ny kommunina izay ho atolotray a ny ministera, dia ny ministera ny mahita ny lalambarotra na ny asa izay tokony ataon'ireo a association ireny a eny amin'ny kommunina. Marina fa ahitana lalam-piariana amin'ny sehatra asa tanana misa 70 sy sokajin'asa 40 amin'ny zato eto Madagasikara.